maso ny tandrovana ny fiavanana amin'izao akatoky ny fifitianana izao ry zareo avy eo anivon'ny fikambanana zanaka avaratra ary nanambara moa izy ireo fa vonona hiara-iasa amin'izay filoham-pirenena ho voafidim-bahoaka eo izy ireo ao anatin'ny manda izay hitondrany. Miantso amin'ny isi ny firalahiana sy ny fihavanana eo amin'ny samy malagasy mandritra ny vanimpotoana ny fifitianana ary aorian'izany ny fikambanana zanaka avaratra tamin'ny alalan'ny filohan'ny Papazoly nandritra ny lanonana fanamarihana ny 50 taona ny fikambanana ny herinandro lasa teo izay nitanterahana tany Antsiranana. Aoka tsy andravana fihavanana ny fisiny tsy fitovikevitra hoy izy, antso izay natefa manokana ihany koa ho an'ny vahoaka ny Antsiranana. Tsy misy mahazotombontsoa amin'ny fialohana, tsy misy mahazotombontsoa amin'ny fifanasana vangy, tsy maintsy mahazotombontsoa amin'ny fampiadivana na aty an-tragno eto amin'ity faritany mamitsika ty. Raha nandao Antsiranana folo taona mahery ny filohan'ny zanaka avaratra noho ny raharaha politika izay niseho tamin'ny reny raharaha roso roa arivo ireny dia niverina teto amin'ny toerana naterahana izy tamin'izao hetsika ny zanaka avaratra izao. Tamin'izany moa no nitondra ny fanazavana makasika ny antony nandaozany an'Antsiranana tamin'ireo vahoaka maro tonga nanatrika teto. Ny anapy teto tagnaty roa amby folo taona izay nisy fakotakotoka teto nandalo tamin'ity firenena ity. Ny amin'ny anapy teto soplasy sopovavy noho ny fitiavako anareo noho ny fitiavako diako tragnon'izay nolo neveriny fanotaotra tamin'ny fotoagna igny mba tsisy any raha mandriaka, tsisy any adantragno, tsisy any korotagna eto amin'ity fananantsika ty satria fanana mamintsika jiaby izy ity anareo miteto zany tany. Nanaovany antso ihany koa ny teraky ny faritany Antsiranana teo aloha mba hiaraka hiasa hiady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ady amin'ny tsy fisiany asa ao an-toerana ary hiaraka mpandroso an'ity faritany Antsiranana teo aloha ity izay marina moa fa mikorosofahana raha eo amin'ny sehatry ny ara-toekarena ny jerena.